Am-pifaliana mandrakariva ry havana no ifankahitantsika toy izao, mba azahoantsika fampahery manoloana ny Tenin'Andriamanitra. Henointsika ny Tenin'Andriamanitra ihany koa, izay mila henontsika isan'andro ho fiainantsika. Ho aminareo izay olona voantso, mahalala amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ho an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Talata 15 Oktobra 2024, Ibanjinantsika lohahevitra hoe Mihavao amin'ny Tompo ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitra ô, tafatoetra ny foko, ny fanahiko ny hira sy hankalaza. Mifohaza ry varily sy lokanga, mifoha maraina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny fiainana maro aho Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaka eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata any ambony lanitra Ianao, Andriamanitra ô, ary aoka ety ambony tany rehetra ny voninahitrao. Amen. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra Rainay ô, Andriamanitra mandray ny olona rehetra Ianao, ary tsy hisy manakana Anao izany noho ny herinao sy ny asanao, fa Andriamanitra Tsitoha Ianao, Andriamanitra mpanao ny tsara Ianao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy ny maha sy miaro anay Ianao. Ary dia misaotra Anao izay, ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka manavao anay Ianao na ary mijoro ho vavolombelonao ny amin'izany koa. Midera sy mankalaza ame voninahitsy narinao masina izay Tompo ô! Be ny fahadisoanay ko mifona aminao, mamela ny helokay mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô! Midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izay. Mitenena Tompo ô! Fa vonon-kena Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, Tompo sy Mpamonjy anay. Amen. Ny hofonena ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny filazantsara araka an'i Jaona. Jaona toko fahasivy, ny andininy faha-24 ka hatramin'ny faha-34. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Dia niantso ilay jamba teo aloha indray izy ka nanao taminy hoe, Omeo voninahitra Andriamanitra, izay mahalala fa mpanota izany lehilahy izany. Fa izy namaly hoe, Tsy fantatro na mpanota izy na tsia. Zavatra iray aloha ihany no fantatro, jamba aho teo aloha fa mahiratra aho izao. Dia hoy izy taminy, Inona no nataony taminao? Nanao ahoana ange no nampiratany ny masonao? Dia namaly azy hoe izy, Efa voalazako taminareo rahateo, fa tsy nihaino ianareo. Nahoana no te hihaino indray ianareo? Moa te ho mpianany koa va ianareo? Dia nanevateva azy izy ka nanao hoe, Ialahy ny mpianany, fa izahay mpianatr'i Mosesy. Izay mahalala fa Mosesy no niteny an'Andriamanitra, fa ny amin'izany lehilahy izany dia tsy fantatray izay niaviany. Ralehilahy namaly azy hoe, Mba mahagaga tokoa lahy izany, fa tsy fantatrareo izay niaviany, nefa nampahiratra ny masoko izy. Fantatsika fa Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota, fa izay mivavaka aminy sy manao ny sitrapony no henoiny. Ary izay hatrizay dia tsy mbola re fa nisy nampahiratra ny mason'izay teraka jamba. Raha tsy avy amin'Andriamanitra izany lehilahy izany, dia tsy manefa na inona na inona izy. Ary namaly ireo ka nanao taminy hoe, Tena teraka tamin'ny ota ialahy, ka ialahy indray va mampianatra anay? Dia noroahany izy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana. Avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay tia antsika. Mofon'aina navakiana tamintsika teo ry havana, Jaona toko fahasivy, ny andininy faha-24 hatramin'ny faha-34, dia tantara nampahiratan'i Jesoa an-dralehilahy teraka jamba, ka nifanazava tamin'ireo Fariseo ny amin'ny zavatra nisy. Fa ny olona nandray ny fahazavan'i Kristy dia izao, manaiky ho mpianany. Izany ry havana voamarika eto. Hoy ny andininy 27, Moa te mpianany koa va ianareo? Jesoa nanasitrana lehilahy teraka jamba. Nanahirana ny Fariseo izay fatra mpitandrina ny lalàna momba ny Sabata izany. Fady ny manasitrana amin'ny andro Sabata araka ny lalàna, satria ity lehilahy nahihitratra dia nanaiky ho mpianatr'i Jesoa Kristy. Sarin'ny fahiratana ara-panahy ny amin'ity lehilahy ity. Manaiky ho mpianatr'i Jesoa Kristy ny olona izay nandray ny fahazavana avy amin'i Jesoa Kristy, satria nisitraka ny fahasoavana avy taminy. Ny fahatsapan'ny olona ny hasarobidin'ny fahasoavana andraisiny avy amin'i Jesoa Kristy nahatonga ny olona ho mpianany. Mpianatr'i Jesoa dia manaraka ny heviny sy ny fomba fisainany ary manana ny sain'i Kristy tsy voahozongozona mihitsy. Fa izao koa ry havana, ny olona nandray fahazavan'i Kristy dia izao, mijoro ho vavolombelona. Mijoro ho vavolombelona. Raha tsy avy amin'Andriamanitra izany lehilahy izany dia tsy mahefa na inona inona izy. Hoy ny andininy 33. Sa niteny ampahibemaso teo anatrehan'ny Fariseo sy ny Jiosy ilay nahiratra fa avy amin'Andriamanitra Jesoa Kristy. Tsy mpanota Jesoa Kristy fa afaka nampahiratra ny masony. Tsy menatra mijoro ho vavolombelon'i Jesoa Kristy izy. Araka izany, ny olona mahiratra ara-panahy, nandray fahazavana avy amin'ny tamin'i Kristy, dia samy mijoro ho vavolombelony. Tsy menatra ny milaza momba ny an'i Jesoa Kristy fa tena avy amin'Andriamanitra tokoa izy, na dia tsy nino azy aza ny olona. Tsy mora anefa izany, fa izao, matokia an'i Jesoa Kristy fahazavany hanazava anao hatrany. Izany ry havana. Raiso indray izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra noho ny hamofon'aina nomenao izay milaza ny olona nandray ny fahazavan'i Jesoa Kristy. Dia ny olona manaiky ho mpianany ary afaka mijoro ho vavolombelony koa. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay. Amelomanay ny ankohonana nomenao koa. Ianao no hanavao anay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa rehetra mba hahafahanay miasa tsara. Ary hampavokatra tsara amin'izay atao. Tompo o, meo asa ireo mitady izany. Tompo o, vavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanindry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana, atanjaho ireo azon'ny manjo. Ampio ireo marefo zokiolona sy sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay, ka ampaherezo anay amin'izay ataonay sy fikasanay. Tahio ny fianarana izay atao, ny fetezana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, eny avoty izahay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay ivavahanay, no angatahana izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitorina anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Ry havana malala, Raiso amin'ny finoana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Ray Mpamonjy antsika. Ho aminareo anie ny fiadanana ary fitiavana mbamin'ny finoana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Ny fahasoavana anie ho aminareo rehetra izay tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levona. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.